Ny Hafari Malagasy zay aloha tonga dia tsorinay fa sady tsy mpanao politika izay no tsy hitarika olona hidina an-dalambe, tsy mitady korontana koa eto amin'ny tany sy ny firenena fa ny anjara andraikitray dia hitondra, hitalaho alahelo amin'ireo mpiasam-panjakana hoe le grevy ataon-dry zareo anie tsisy fiantraikany any amin'ilay olona eritreretiny fa aty amin'ireo vahoaka madinika e! Manoloana an'izany indrindra izany ny te ho jerenay fanehoan-kevitra hoe hitanay koa fa mihazakazaka be ny toe-draharaham-pirenena izay koa tsy te ho tsarain'ny tantara. Manoloana ny zavatra misy ankehitriny, hitanay fa tsy lasa misy mpanao politika hisoavaly ao anatin'ny zavatra rehetra kasainay ho atao, action citoyen na hetsik'olom-pirenena no eritreretinay natao amin'ny alalan'ny sit-in, hampahafantatra hoe tsy zaka intsony eto amin'ny tany sy ny firenena ny olana. Eto aho zany dia mitondra tsindrim-peo manokana ho an'ny greffier. Za angambany an tsy mbola namingavinga ary fantatra fa asa masina ny asana greffier, tsy niteny an-dry zareo mihitsy izay hoe aza mitaky ny zoany, tsy niteny tamin'ny greffier koa izahay hoe hitondra fahatezeram-bahoaka araka ny voalaza fa ny zavatra teneninay araka ny tenenina dia ny hoe hitalaho ho avy izay hangataka an-dry zareo mba jereo ireo vahoaka ireo. Eto aho zany dia tsotra ny teniko ho an'ny greffier hoe aa izay tsy mitady korontana, ampanetren-tena ary izay mahita ny resaka fahoriam-bahoaka dia fantatray fa efa vita ny planina anay rehetra rahampitso, olona aman'arivony no hanohana ny antso rahampitso amin'ny alalan'ny sit-in, izay anefa ny mahita fa be dia be ny mpanao politika, misy olona koa any mitetika ny hanakorontana ny hetsika dia nanapa-kevitra hoe foananay izay hetsika izay aloha satria hitanay fa tsy hipoaka ny vaza sy ny afo. Manoloana ny zavatra misy rehetra dia tsy izay no tsarain'ny tantara hoe nampirehitra afo teto amin'ity firenena ity na ihany koa hoe hamono afo fa ny zavatra tediavinay dia tsotra hoe aa ampy anay izany ny nanolotra an'izay, ny zavatra tianay ho ampitaina dia ny fiantraikan'ny grevy taty amin'ny vahoaka madinika. Rehefa tafita izay message izay, ho an'ny greffier manokana izany dia mametraka izay fa nandefa taratasy fialantsiny. ho an-dry zareo raha misy ny olana satria izay fanetren-tena izay koa no tsy ho ampy eto Madagasikara, izay tsy ho sakana mihitsy amin'ny resaka olana. Dia niteny tamin'ny nandefa taratasy izay aho izao maraina izao any amin'ny greffier milaza an'izay fialan-tsinina izay aho, milaza an-dry zareo koa fa izay tsy manana olana aminy aho, miteny amin-dry zareo koa fa tsy izay mihitsy ny andeha handeha hitarika an'izany hoe hitondra ny hatezeram-bahoaka izany, vahoaka malahelo sy mangataka ny famindram-pony no entinay. Famindram-po no angatahanay ary izay no mission anay. Tsy manan-jo mihitsy izay hiteny amin'ny greffier hoe midira miasa nareo, tsy manan-jo izay hiteny amin'ny mpiasan'ny domaine hoe midira miasa nareo, fa manan-jo izay hitaraina amin-dry zareo hoe mijaly ny vahoaka. Izay zavatra izay izany tokony tsy hivadika fa raha vao mivadika izay dia lasa version ratsy an! Dia izay zavatra izay no imasoanay anio dia ho anay io izany dia izay e! Safidy izay aleonay aloha manohy ny asanay an! Tsy hiteny momba ny raharaham-pirenena izay satria miha-miakatra ny afo. Miha miakatra ny atmosfera dia aleonay mangina fa tsy ho tsy ho zakanay izay tsy mpanao politika na mpitady toerana dia tsy ho zakanay io rythme io an, dia aleonay ampanetren-tena mandeha aty amin'ny resaka ara-tsosialy fa samy misaina tsika inona ny voka-dratsiny ary samy ho tsarain'ny tantara eto dia izay tsy hi-parza mihitsy ao anatina resaka hahatonga korontana, izay ny antony nanafoananay ny hetsika ataonay rahampitso satria hitantsika izao ny trésor, hita ny CSS, Hita ny mpiraki-draharaha, hita ny fananan-tany, dia raha mbola ho ampiana avy aty amin'ny hafari malagasy indray ihany koa ilay izy dia lasa tonga dia mahazo aina tanteraka ny hisian'ny korontana, dia lasa izay izany tsy tia ho tsaraina izay tantara izay, fa izay hijanona foana amin'ny maha société civile anay dia ampy anay ny mahatafita message, message no natsipinay. Hoe mba jereo le vahoaka fa aty aminy fiantraikany a, de anjaran-dry zareo ny mieritreritra, de zay ny anay. Ny mifanindran-dalana le izy anie mitovy e, fa misy zavatra tokony ho arenina ao anivon'ny fananan-tany, satria be dia be ireo trano rava, be dia be ireo tsy manan-kelofana, be dia be ireo zavatra nisy teto amin'ny tany sy ny firenena nandritry ny moment lavalava, de zay zavatra zay zany no tokony ho arenina. Ho anay zany ny tsy itovizana ny an-dry zareo hoe avoaka aloha le fizarana tanim-panjakana vao apetraka ny lalàna. Fa ho anay apetraka aloha ny lalàna vao avoaka ilay fizarana tanim-panjakana. Izany hoe zavatra mifameno ilay izy, za tsy manana olana amin'ilay izy fa hoe ahoana raha ny tena ny objectif mitovy ihany, ahoana ny azahoan'ny Malagasy tany, izay no objectif iray. Fa ny hevitra mampifanohatra dia hoe avoaka aloha ny tanim-panjakana, main-levena ilay izy, nefa efa lany ihany ny paiso kady. Ireny anie mety tsy sahy hiteny an'izany ny mpiasan'ny domaine fa ny zavatra nivoaka rehetra teto anie amin'ny alalan'ny olona ambonimbony daholo e, nazahoana an'ireny tany namidy tamin'ny gazety maro ireny. Dia ireny ve izany mbola ho tohizana? Fa tsy aleo ve aloha atao ilay lalàna toy izany vao mahazo an'ilay izy, izay nanajary, aminay ny lalàna, izay nanajary ny tompony. Dia izay ny zavatra mampifanolana fa izay angaha moa manana olana amin'izany, izany hoe tsy manana olana amin'ny domaine. Fa izay zavatra izay no tsy itovizana satria be loatra ny risoriso nandritra ny taona maro nifanesy teo amin'io fananan-tany io. Dia tsara aloha izany avoaka tsara ilay izy dia izay no tanterahana.